Inona tokoa araka izany fa hivady sy ho ela ny raharaha taoriana ny fionana tamin'ity androany ity. Zao kosa dia hoentina ho anao ny akohon'ny propagande tamin'ity androany ity ka ny kandida Lalao Ravalomanana Andry Concept ary Lala Ramanantsoa ary Asina Rakoto Artsifa no arahantsika atao anatin'ireto sary manaraka ireto. Lay tananana lehibe azana, lay tanana titsika andaniana fahanterana, lay reharehan'ireo ray aman-dreantsika, lay reharehan'ireo razantsika, renivohitry Madagasikara, eny renivohitry ny ranomasimbe indiana. Ankehitriny anefa maro ireo savoavao mbola hiainana, eny hatramin'izao fotoana hiainantsika izao, taona 2077, taona 2077. Ianao no anoratra ny tantara raisiny andraikitrao. Fidio ny stand-up tanàha miaraka amin'ny Andry Concept laharana vatelo. Tongy ty lay fotoana nandrasatsika mametraka fanamin'ny anarana an'Antananarivo ny kandida laharana fahaenina atolotry ny antokotiko Madagasikara Lalao Ravalomanana. Oro ny fony mahita ireo mpiray tanindrazana aminy milona anaty fahantrana lalina sy loto, tsy kobakambava ny finiavana anampy ireo mpiarabe laminy ka hifofora mafy izany. Tsy olon'ny kabary neny Lalao Ravalomanana fa miroso amin'ny fanatanterahana avy hatrany ireo fandaharana asa izay laharam-pahamehana ho an'ity renivohitra ity, ary efa hita porofo fa tsy olona anandrakandrana fa tena vonona sy sa ary mahavita. Teboka enany mandrafitra ny fandaharana asan'ny kandida laharana fahaenina. Mahazo ny anjarany avokoa na ny zoky olona na ny ankizy, ary tsy hisy olatsadanja na ray aza. Voaporofrateu izany mandritra ireo fitsidihana eran'ny tanàna fa liana amin'ny fiainona ny hetahitan'ny mponina ineny. Vokany dia tsy hanenina ny vahoaka ity arivo raha hifidy enina. Nandritra ny taona maro dia vera ny asan'ny maharen'ny vohitra an'Antananarivo. Ny toetsaina simba, ny loto misavovona, ny vahoaka mianoka anaty fahantrana lalina ka tsy manana hery intsony hitsangana hiaro ny asa ny tanàna misy azy. Tonga ny fotoana hanomezana ny fitantanana ho an'ny olona tena manam-pinyavana sy fitiavana anarina marina an'Antananarivo. Mandritra ireo fitsidihana ny tanàna dia neny no ilay fanantenana vaovao andraindray ny vahoaka. Fidiombe ny tanàna an'Antananarivo ineny laharana fahaenina. Lalao Ravalomanana samy manao fanambianarana an'Antananarivo. Mi malagasy, iray any iray vatsy, dia androsona zasy anao, dia hitady fianambavao. Kandida 02 inatsika matavy izao hiarany lovigny nefa kopy anao, efa kopy anao. Very be le lalana, le olona zany lasa be dia be nefa lalana tokony tsy atao tokana hoe varotany e, fa le tsy manana an'le toerana malalaka zany tsika hoe anaovana tsena angamba. Fefa zany mivarotra taloha dia tsy mbola toerana dia voatoerany fivamaketo. Tena problema hoe hitako izany a dia le tsena le hoe miroso bebe kokoa any amin'ny arabe ry zareo dia miteraka mbote azo problema koa moa amin'iny manararoatra ny mpangaro paosy.
atahorana le tomobilina no sécurité koa atahorana amle fiatenana hitanao tena vehivavy de sa tanitandrina ihany aloha nay atiatena ary tandroko zany de mba toerana anatsena raha ny vaholana ho aty amiko aloha dia tokony homena tsena anankiray ny mpivarotra indrindra fa eto amin'ny faritra Antananarivo renivohitra tokony homena amin'ny plasy ny tsirairay avy hoe ary tsena dia samy mahazo daholo zareo latiako a le olona sady tsy manao politika le mba olona akaiky an'le vahoaka madamy ary lala ramanantsoa izy ny hitako ohatrany hoe tanora zany e le ary lala ramanantsoa etreretiko izy satria efa ampandraraha efa ela dia efa manana experiensa kokoa amin'la fitantanana zany sady mety mahita vaholana a madama ia ino moa le anarany teo re numéro deux izy matoko mba tsemikemika an'la politika lanya la politika zany tsy tia tetikasa ny angaviny fotiny kamponinao aminy no mahazo tombony takiady tsotra mahomby asotanterahina tsara anatin'ny fotoana foy tsy miandro famadi olana lehibe to amin'ny tanàna Antananarivo ny mpivarotra eny amoron-dalana tsy mbola nisy ary tsy mbola nahitana vaaolana nandritry ny taona maro asako anefa izany aiko ary ananako traika efa amataonany ho avaozina soatsaraina ny fotodrafitrasa ho atao lehibe moderna ary hoaniny rehetra ho antsika mpanjifa kosa dia ho beazina isika sy hoetanina mba etsena eny anivony ireny toerana voatokana ireny paikady tsotra sady mahomby azo tanterahina teny hierana ny fomba fiasa mitsangana soraty ny tantara arovy ny vatinao vidio ny vato laharana roa ary lalara manantsoa sy ny fankaty andray sy ny fahantrana ampandroso ny tanàna Antananarivo ny ramino sy madio andry falemana amizay ny atao tanàna vidiny biletay numéro oase mitsoro amonjy sy fahazavana iarivo miandrana hoe fotony zao mitsanganyana olona sahirana miisa zato no misitraka fizahampahasalamana sy fitsaboana maimaipony izay natolotra andriamatoa asinarakotoartsifa kandida laharana fahavalo ho amin'ny fividianana izay hobeny tanàna eto Antananarivo renivohitra izay natolotry ny mamimi na malagasy miraisy ny fangatsia humarainio nandritry ny fampielezan-kevitra izay nataony ka dia nankasitraka izany fihetsika izany ny ankamaroan'ireo vahoaka teny an-toerana jerena fahanany marary fa mahafinaritra dia misaotra ny ilay fikambanana zany satria tena raha fomba ny fanafody ary fomba ny fanafody dia misaotra betsaka amin'ny fanampiny ho an'ny kandida laharana fahavalo dia anisan'ny omeny lanja ny lafiny sosialy ao anatin'ny programma nasany satria dia ho ataon'ny fanambiny anisy toerana fizahampahasalamana sy toeram-pitsaboana tsy andoavam-bola eny amin'ny toerana beponina sy sahirana ho azy araka ny nambarana trany dia tsy vahiny amin'ny lafi ny fanaovana asa sosialy ny tenany satria dia efa nylona tao anatin'izany ary tokantrano efa manarivony no efa nahazo tombontsoa tamin'ny tetikasa izay nataony V
Vorolaninareo andriambavilanitra mpombanen'ny lalao ravalomanana tetsy amin'ny hikianja maitso nanala mahitsy. Ny famotoana teto amin'ity toerana ity tokoa izy ireo taoriany antso nalefa ny firaisankina ny andriambavilanitra malagasy na famy tarihandramatoho raha andriamandranitro ianta izay nikarakara hetsika mahoraka ho fanentaninareo mpifidy anefany adidiny ka androtsaka ny vato mitondra ny larina fahenina any kandida antimy ramatoho ravalomanana lalao ny raika amin'ny 30 Jolay ho avy zao. Raha ohatra tsy tonga isika mifidy amin'ny faharaitra amin'ny 30 Jolay dia zava-poana ihany, sasa-poana ihany sika ary tandrondonodoza satria raha sanatry ka mandresy izany atao hoe aia na ny olona tsy mifidy dia ho sahiranetry tsika ka nenina satria tsy nandatsaka ny eny. Ny manaraka izany dia izao, afatra kely any ity, marina fa ianytehatra aminyeny nalao ravalomanana isika anatsarana ny tanàna n'Antananarivo na Madagasikara koa azy satria maro ireo kandida tima nirotsaka ho ben'ny tanàna eran'ny Madagasikara. Fa raha tsy misy kosa fandraisan-tanantsika mponina, raha tsy isika mihitsy no sarikiavy mikarakara ny tananantsika ka manadio ny eo anoloana ny tokantranotsika tsy aloto foana tanàna ary asa foana koa ireo ben'ny tanàna. Tsy hijanona teo ny fanentany nataon'ny famy fa hitatra amin'ny lafiny ara-tsosialy maro samihafa isan'izany ny fizarana kopisy na aterahana. Efa fantatra kosa ny filan'ny mpony eto Antananarivo indrindra taorian'ny fidinana ny totosain'ny kandida antimy mitondra ny larana fahenina ramatoho ravalomanana lalao tany anivon'ireo faritra maro teto an-drenivohitra. Rehefa nitokodina erana Antananarivo erany boribory tany dia hitako daholo ny zavatra marary ny vahoaka malagasy, nefa tsika dia eto Antananarivo renivohitra mahamenatra. Noho izany a fantatro nareo fa mila mpitondro mahay a mahalala mahavina zay mahasoa ny vahoaka malagasy. Tia ho vonina hijoro anao falatsika anarana Antananarivo. Nanamarika ty fampielezan-kevitra nitoto-tsaina tetsy amin'ny kianja maitso nanala mahitsy ity ny fanolorana fihezam-boninkazo ho an'ny hineny lalao ravalomanana kandida antimy amin'ny fividianana ben'ny tanàna ho fanomezam-boninahitra azy avy amin'ny famy niroboka tsy hatra mihitsy ibodo nanentana ty hetsika ity sy tamin'ny alalan'ireo hira izay tsy zovinina amin'ny maro tsony.